Zaho mahantra angataka tompoko mbola azo fo tampify. Ao milira mbeo atatsika. Milira atatsika. Milira atatsika. Fakiko anao sanjy. Ma ia ako azy. Sambaka mono olo zao miala aho. Zao olo hainao to. Ty mitovy aminao tomboko ty. Patsiko va maka ny lohanao ty. Eny koa longonay. Mifonay. Mifona mo lala andeha amberoa. Lana ngondray eny koa babako tsy boky mamanao. Lala masikoro. Menga lihity. Inominao namanao. Vatany koa lihity milira. Ndao koa lihity. Isy koa. Zay mangataka de omena. Ka za laha mangataka tsy mila jala kelikely. Ha, miala anao de fa tsy fangataha hafahafa moa fangataha manao atao olo mangataka oro mikorakoraka amin'ny tranon'olo toy ato. Laha ty firin'olo moa hinany manao akory? Vangoa aho. Ia ro ilako ity fitsahy. Ia tsy ry io. Tampy direct hinany io. Matoa mangataka jala misy soirée vonjeko zay. Dinio, Johnny J, Kenny, Donny. Zay vonjeko amle roa ilako jala io. Vangoa direct aho. Mbena. Samby tahoany io. Fe olo angataha jala zay tokony tambetambezy fa tsy atanao tsivotsivotsiko io. Vangoa aho. Vangoa aho. Ka anao tsy gera amin'ny trano ty atoa. Lombolombo ny guerre mondiale hainao vakivaky latabatra etoa. Laha tsy mahay ahy. Mivasavasa ahy. Anjeko ambony ambany atsy amintsiky. Ingy bosy. Eh bosy tena olo soa nanaiky ty fangatahanay saingy samy olo soa. Jala io ka maro resaky nareo. Ia ro isaora. Hehey! Jonga jonga. Ia tsy hameko ah. Ka omeko zao ko ilana tsy anenty anniversaire Doni io. Zao ko e, zao ko handeha aho. Omea de zao tsy hahazo. Fa tsy raha somzy ty vasavasa ahy. Koa io. Omeko tehinao zay na. Omeo mihitsy. 200 ty ahy, 50 tehinao, 50 tehy ty azy etotoa. Vita zay tsy ilako asia raiky, tsisy aresaky zay. Tsy enkeko zao mana Doni. Kenny zay nao. Ho antsika eto Toliara amle 23 janvier ho avy zao à 21h, vendredi magnifique, anniversaire miavaka, anniversaire Doni, hatao amle Rova Club, zay iarahantsika am John J, Kenny, Dinio, Doni mazava ho azy. Ho misy artiste surprise koa ho avy ao. Vidim-pidira 20 000 ariary, réservation 40 000 ariary, VIP 100 000 ariary. Tongava maro fa ambiance io zay tsy avy haneno.